vaovaka isika satria Jesosy tsy miova tokoa ianao mananao mandrakizay dia toko lehibe indrindra ho an'ny mpanoto zany zay tsy njovinao tahaka ny ondro tokoa zay ao anatin'ny fahalemeno rehetra nefa koa masonao feno fiandranay indrindra misaotra anao zahay raha mbola menao tombona tahaka izao zay azona miazakazaka eto amin'ity toerana ity mandreny feo azo antoka dia ny feon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny tenin'ny soratra masina zay tsy levona ary tsy iova mandrakizay teny mitondra fahapiana lehibe tokoa zany iteraka finoana zay andresena ny ratsy rehetra ka raha mampitrakana dia ao anatin'ny atsapa indrindra aza toy ny fotoanandro zay laovanay ankehitriny misaotra anao amin'ny teny manomana ny saina fomam-pananay mba hiatrika anao Jesosy ary miangavy ny rafonao koa mbola hanorona mafy ny fonay dia ny teninao verina sy mahery ato anatinay ka ampahery anay zany ary merimberina ny fanantenanay fa na miova zao rehetra izao dia tsy miova kosa ny fitiavanao zay ambarany tenin'Andriamanitra dia manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao tompo no fahamarinana ovonahit'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy irery-any amen. Ny tenin'Andriamanitra zay mbola horaisitsika jaona voalohany toko voalohany horaisitsika amin'izany ny andininy fahadimy ka hatramin'ny fahafolo mivaky toy izao manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy ary izao ny teny rainay taminy ka ambaranay aminareo Andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina akory ao aminy raha hoy isika manana firaisana aminy isika kanefa mandeha amin'ny maizina dia mandainga isika ka tsy manao ny marina fa raha mandeha eo amin'ny mazava isika tahaka azy eo amin'ny mazava dia manana firaisana isika ary ny rano Jesosy zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra raha hoy isika tsy manana ota isika dia mamita tena ary ny marina tsy ato anatintsika raha mety ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra raha hoy isika tsy nanota isika dia mampandainga azy ary ny teniny tsy ato anatintsika amen. Loa hevi-dehibe zay mbanjinitsika nandritry-terinandro ty dia tena fampiorenana ny fonotsika dia ny hoe mahatoky Andriamanitra ary satria mahatoky Andriamanitra dia tokony hitokisantsika indrindra izy mahatoky tokoa izy ary mahatoky amin'ny zavatra rehetra satria nohariny ny zavatra rehetra eo ampelantanany ny zavatra rehetra ary masy mandidy izy amin'ny fahefany ny amin'ny zavatra rehetra indrindra mba ahavotsika famonjena amin'ny finoana mahatoky amin'ny tenin'ny tompo marina avokoa amin'ny teniny tsy misy laingana fitaka tsy misy tsy fahamarinana zany ary tsy mba miovaova izany araka ny teny Jesosy hoe hitany sy ny lanitra ho levina fa ny teniko izy tsy mba ho levina dia izy mihitsy mba miantoka ny amin'ny teniny fa izany no Jehova zany hoe izaho izy no tompo dia hiteny aho ary ny tenina raiko dia ho tanteraka tokoa amin'ny Ezekiely 20:12 zany ary zao izy mahatony teniny mpanompo zay rany zany sy mahatanteraka ny saina atolotry ny irako Isaia 40:20 ireny mpanompon'ny reny tsy mba miteny maolona azy amin'ny sikapony fa mahatony teny izy dia satria ampitenen'ny tompo araky ny tenin'Andriamanitra hoe indro ataoko ambavanao ny teniko ary zany tsy tenin'olombelona ny tenen'ny reny fa tenin'Andriamanitra zay tsy miverina aminy foana raha tsy mahatanteraka zay sikapony ary tonga toa fanambinana fitahina ho an'izay nomena azy ka mahay mandray azy mahatoky amin'ny teniny tompo ary miaraka amin'izany dia mahatoky io izy amin'izay rehetra ataony tanteraka avokoa iasany araka ny teny hoe miasa mo ka iza mo no asarana izany izay telobe fatra telobe ny folo zany amin'ity andro ity dia mbola omeny tompo atsika koa zao afatra lehibe hoe mahatoky Andriamanitra mamela heloka zay azo dika koa hoe mahatoky ny famelan-keloka izay omen'Andriamanitra antsika dia hoy zao n'apôstôly eto manao hoe tondrona eo amin'ny andininy fahasivy tapiny faharoa mahatoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika mahatoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika miarak'izay dia misy afatra tokoa ary afatra lehibe mampitain'ny tompo eto dia hoe Andriamanitra dia vonona ny hamela heloka antsika hanaikitra ny fahotantsika zay mahameloka antsika ka tsy hoe vonona fotsiny izy fa satria tompony
famelan-keloka izy zay Andriamanitra azy no mampamonjy azy arak'izay dia asa lehibe ny famelan-keloka fantatsika niaraka tsara dia no ny amin'ny fahotantsika tokoa nahafatesan'i Jesosy ka ny tian'ireny dia ny amonjena ny aintsika manontolo zoazaina hoe vonjy aina ho antsika ny famelan-keloka zay omen'Andriamanitra ao zany voalohany dia mitondra fanasitranana izy mirofo ny aretina rehetra ary ny antony dia satria ny ota sy ny mahampanoto antsika io no lalana zay idiran'ny aretina amintsika ary miaraka amin'izany dia manome fanamarinana antsika indrindra ny famelana herintsika hoe famelan-keloka dia tsy iny zany fa ny fanafanantsika amin'ny fiampangana sy ny fanameloana rehetra devoly ny ampanga ny mpanota ary ny fontsika koa manindrotro antsika fa tsy manana fieritreretana tsara toy ny isika rehefa voavela nefa ny herintsika dia misava izany rehetra izany dia zany no antony atonga eo amin'izao asa masina toeto amintsika izao rehefa mametra-tanana amintsika le mpanompon'Andriamanitra ny mpiandro zany ny eto dia ahoana ny teny zay lazaina ny anaran'i Jesosy zany voavela ny elokao zay vao hoe sitrana amin'ny rofinao na ny aretinao fa tsy mandeha amin'izao dia hoe sitrana amin'ny rofinao tsisy zany ny famelan-keloka ny fanalahidy mahatanteraka ny fanasitranana sy ny fanafahana la manontolo dia ny famonjena azy zany ka tsy tanteraka kosa nefa zany andraisana zany hoe famonjena ny aina manontolo zany ny lara famelan-keloka raha tsy matoky ilay mpamela heloka isika ao no ahavoavela heloka raha tsy mandray a dia raiso amin'ny fonona fahatokena ka toky lehibe no mena ansika an'io reavoteny hoe mahatoky Andriamanitra mamela heloka hoe mahatoky Andriamanitra mpamela heloka inona no lazainy zany milaza ny voalohany indrindra fa marina sady azo antoka ny famelan-keloka zay omen'Andriamanitra satria tsy mba mahay mandainga izy sanatria zany fa manao araka izay lazainy rehefa minazy izy hoe voavela ny heloka ao dia zay tokoa misy arak'izany dia feno sy tanteraka ny famelan-keloka zay atolony tsy misy hoe amelany io na hoe misy sombotsombo mijanona fa mamela ny helokao rehetra izy mamela ny helokao rehetra izy rehefa mame famelan-keloka io tsy hitantsany hoe zao ianao ana mba tsy atadidy an'izany ko ary mety omeno zany amin'izany fa rehefa manonona aminao izy hoe anaka matoky voavela ny helokao izy rehetra izy zay dia rava fanjakan'ny ota ao amintsika feno sy tanteraka amin'ny famelan-keloka atolony ary tsy verenana zany sanatria ny hoe amofo tamandry tsika maty ndraiky eny dia efa famelitsika iny efa misy zavatra manona kely dia saivona daholo tongarina tokidinga fotsiny famelan-keloka oka tsy ho fotsomorana amin'ny famelan-keloka amin'ny morotra fa famelan-keloka dia vokatry ny fofeno fitiavana ny foti no mamela heloka zay ny fon'Andriamanitra ary ny fitiavana tsy mba misy ilatsilarana na misy singatsingana fa feno dia feno arak'izay rehefa miteny hoe eny izy voavelo ny helokao dia eny ny azy ary rehefa vita ny famelan-keloka dia vita amin'izay fa tsy verena Jesosy teo ambony azy fijaliana eny amoa ny teny farany nataony teo vita dia nanolotra ny fanahiny izy mitsanona fa sy memeny foana efa telopolo zany miaraka amin'izany manana fahefana feno ty famelan-keloka zay omen'Andriamanitra antsika ity haadimo antsika dia tonga an' Jesosy name tokony hoe marano mpalatsisy ito hoe matokio izy voavela ny helokao satria tompony famelan-keloka izy ary tena tompony loha izy mahavonjy izy mahavery nefa tsy sitraka Andriamanitra ny mavery antsika ary tsy hoe vita ndray fa tonga ny zanak'olona hitady sy amonjy ny very ary nitsevina farany amin'izany dia hoe tokana ka tsy misy fomba hafa na lalana hafa mety azotsika famelan-keloka rehefa dia mahay isika manararoatra ny mandray famelan-keloka azavarivariana natao tsy rambona na maivanina io sika moa tsy zatra fahontana dia mazany tsy zava-dehibe amintsika zany hoe mandray famelan-keloka izany sy efa mandeha ho azy zany tsy mivavaka lefa Andriamanitra efa manarina ho famoram-po zao rehetra zao tsia tsara ny tenin'Andriamanitra araroto ny fandraisana famelan-keloka dia tokam-pamonjena izy zany anao ny tenin'Andriamanitra indro ankehitriny no andro fandrasitrana indro ankehitriny anio zany zao ankehitriny zao no andro famonjena hoitiana faharoa toko fenandiny faharoa io
mampatsiahy zany dia andro ny famoram-pon'Andriamanitra zany zay mamela ny elokao rehetra ny mpanao salamo amin'ny safatelo mizaka io manasitrana ny aretinao rehetra ary manavitra ny ainao tsy hidina nao zany hoe tsy ho very zany no ny fahotana zay tsy voavela sarotra tokoa amin'ny hoe ny fahotana na eloka tsy voavela ary tsy mora mampanota fa zavatra mampaningitra nge ty hoe mampanota ity indrindra eo anatrehan'Andriamanitra maningitra antsika ny fahasoatsika sy ny toetra mampanota antsika ary noho izany dia misy aza ny olona sasany zay atao hoe minitsy te halala ny amin'Andriamanitra mba tsy voelingelina ny eritreritany da ny fantaniana de hoe fomba ona tokoa moa no eritreretana fa Andriamanitra lay masina ray amin'ny avonindrindra manerinerina izy manakidina ety amintsika mba hamena ny hevitra tsy tratra ny sainy zany ina ny aton'ny sairana andratsiny tsy latsaky ny fako nanoarina mpinofon'Andriamanitra ny toetenany mpamota ka itsipona fako ety zany izy kanefa zay marina zay marina sarobidy amin'Andriamanitra ny fianako sy ny fiainanao na dia voasoso tao anatin'ny fotaky ny fahotana aza dia ataony manambidy zany dia raisy dia diovina dia ataony fanaka omena voninahitra mitovy ny fanjakana zay no hoe antony mazava-dehibe ny famelan'ny teloka ho raisitsika mpanota manaiky ny tompo hamelany endrikotsika ary zany hoe ny voninahitran'Andriamanitra amin'seho ka mampangay ainy mpanota zany dia zany tokoa nampiororo anisaia mpaminany atao hoe voantso mpaminany tamin'ny fotoana ny antsoina azy ka nampahitan'Andriamanitra ny voninahiny sy ny fahamasinany indrindra izy ka nitaraboka dia nitena rosa koa izy maty aho fa lehilahy malotomolotra sady atony firenena malotomolotra ho itoerako fa ny mpanjaka dia Jehova tompony maro no efa hitany masoko tsy zakana mpanota mono amin'Andriamanitra Andriamanitra za tena hitany Jesosy de mba Jesosy iny zany hitany zany sarotra io mahitan'Andriamanitra indrindra hoe amin'ny voninahiny ny ororo Petera rehefa niova ny tarehan'i Jesosy teo tendrombohitra dia any sisa natao dia anao la io antsika eo sisa eto satria tsy kantsony zay nataony dia mompio dia tambatambasana aloha Andriamanitra hiara-monina amintsika satria loza izy te sarotra rehefa misy eo ary mijoro amin'ny voninahiny ny tompo tsy misy malovava avy eo mahatonga le teny hoe loarika rehetra andoarika zay ny mahatsara azy fa raha manaiky ianao netsy tena andoarika dia manangana anao ndray izy ka raha ny marina dia tokony varian'Andriamanitra tokoa araka ny fahamasina sy ny fahamarinana sika dia ifitsarany ny fahasoatsika zany ve natao tsy zany natao fa tonga izy hamela herintsika taonao iny teny mpaminany mity izy an'Andriamanitra tahakanao izy zay mamela heloka sady mandalo ny fahasoa sisany ovana dia ianao tezao zay no mifanaontsika io ianao nge te izy tsy manao an'izany fa ny fitiavana dia zao sarona taony tsy misy satria tia monjy antsika izy raha izy mamisavisa ny hevitra ny fahatsoa zakako zany tsy zaka loatsy ka tia indrindra izy dia tsy mitana ny fahatezerany ho mandrak'izay fa tia fahankampo amindra fo amintsika indray izy ka anitsakitsaka ny fahotantsika zay kosa aloha anitsakitsaka ny fahotantsika zay nampiedry atsika eny arinao any amin'ny ranomasina galona ny fahotany rehetra miketoko fafito io zany ndeny fahavarambey folo sivambeny folo fona tokoa eny tompo fa famondram-pono sitako izy zay atoko fainafolo tsy zaka ny mahampanota fa tsy mifampanton'Andriamanitra satria entana mavesatra ny otana sakafaka zay milaza hoe galy tsy maty manota ary ve tokoa zany fa tsy mahatsiaro teto manao i Paoly mahatsiarina mitivesa finoto tiana ny antony fa fahafatesana ho izy no tambony ota zay fahafatesana ianao ve mbola ime mandroana ny fahafatesana ka many olona versaina mety anao zany rasanao zany ka fahafatesana tambony ota io dia ny fahanameloana ho faty zany satria tsy zakan'Andriamanitra ary tsy araik'Andriamanitra ny fahotana baibebakoka ialako aminy ary tsy hain'le fery toetra eo masiny mandrak'izay io sanatria aonao ny teniny ny heloko areo izy noefitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra areo zay verinareo fa anareo nefa tsy misy raisantsika io izy rehefa io mataonao manjaka ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo fa dia tsy miaino izy zay atao fa sinodemapolo ny voalohany izany mahatonga hoe aza faingam-bava loatra na faingam-teny rehefa hoe hivavaka fa ny tompony manatrika anao
ary ny dikany zany dia hoe mihoafy ny haja sy ny voninahitra mety atsara raha mba misy fahanginana kely na dia 2 segondra alohan'ny zarobavy takan'Andriamanitra ny teniny tsy mba mitsorika eo izy takany volafotsy fa tsy efa navadika mipitoany salafo fa 20 miaraka n'izany tsy miaino izy faneriko ao na mieriko anatao io tokoa no ananana tsiny zany dia fahatsapana fahatsona lalina izay maningotra ny fiainantsika manontolo ao anaty ao ny tambolo ao ary zany dia mipakatrany amin'ny taranaka faramandimby azy araka ny ten'Andriamanitra hoe mamaly ny heriky ny ray amin'ny zanaka zafy sy ny sisa izy dia araka ny fiteniny tsika fa misy tsy mety dia hoe tena misy tsinondrazana io na hoe ovondrazana dia fiteny sasany arina ndray fa nandinika tokoa ny amin'ny fisin'ny fahamalina ro atao anao izy soa atao le venam-bola raha tsy atao kosa miampy raha tsy misy famelan-keloka dia hiampina mandrakariva ary firifiry zay anatin'izay hoe mila hevitra marina tompo fantatray tokoa fa diso ray aman-dreninay andrazanay ary fantatray fa miatra aminay toy ny fitsarana zany kanefa efa mba mino an' Jesosy hoe afaka ve say sa tsy afaka za hoe zao fotsiny no atao ianao azamanao rananao ianao dia mba harananao ray aman-dreninao na tsy eo tsony azy izy dia ento amin'Andriamanitra hoe matoky atompo fa miafy fijalianao dia io mamafaniovina rehetra fa mandray anao tomponay zay dia voafafaniriko ao tsy atao hoe aningotra anao zany ary dia avy amin'ity hoe roza miantony ty misy ny fatsapanatsiny dia ny frantsay hoe sentiment de culpabilité manatsiny ka mavesatra anytsiny amintsika malagasy takany hoe vary lehibe mitatao ambony leo ary zay mahatonga ny fanaovana fombafomba samy hafa afaka anytsiny na fivirina maro samy hafa nankasoavana karatsiny ka arakaraky ny everina ny hoe mabe ny teny atao na ny fombafomba samy hafa vonoina ny omby aterina ny akozososo mba afatsiny dia maro monobolana filazantsiny any atranontsika mijery azy na ro tanora hoe mitsiny takan'izao sy takan'izao tsy latsaky n'izany hoe atsapatsika ny alaniny sy mivestra titsiny ty no mahasaroton'ny tompo ny amin'ny tsy tokony isy nitsiny na antony mba ameloko antsika eo fandraisantsika ao sy mahasaolombelatsika eo fiarahamonina dia zany no antony fananarana nataon'ny apôstôly Jakoba ohatra eo amin'ny ankonan'Andriamanitra zany amin'ny tsy tokony ireharay ihany ka hoe tsaratsarana foana tokoa na amisana tsiny ny namana dia ahoana hoe ny apôstôly Jakoba aza ho fanaratsy rahalahy zay manaratsy rahalahy izy na mitsara ny rahalahy dia manaratsy ny lalàna sy mitsara ny lalàna fa raha mitsara ny lalàna ianao dia tsy mpankatony ny lalàna fa tsara iray ihany no mpanome lalàna sy mpitsara dia la mahavonjy sy mahaverdy ny tompo zany fa iza moa ianao no mitsara inamanao zany hoe iza moa ianao no manometsiny na manameloko tandremo izy aza mitsara mba tsy hotsaraina ianao aza memetsiny ianao satria na dia anao aza dia fa fenitsiny eo masin'Andriamanitra ary raha ianao mametsiny dia vao mankeo mampitombo ny heloka sy ny fahatsoa dia torak' izany no lazain'i Jesosy famitondra fanatitra ao ianao ho eo amin'ny altara eo ianao no matsara fa misy rahalanao manana alahelo aminao dina ny tokony atao havelao eo ambony altara fanatitra ao mandehana aloha ataovy avananao ny rahalanao ary efa miverina dia voatelo ny fanatitra ao tsika mazakatsika mantsy dia hoe ndao aloha miavana amin'Andriamanitra zay vao manaraka ny any olona fa niaty zay ataovy ara-dalàna ny fihavananao araka zay azo atao mihavana ny olona rehetra raha azo atao ipo ary sina halika mihitsy zay mety manakatsakana na mandindindindona ny amin'ny fifandraisana fa ataovy mazava zany dia vitanao fa afaka ifandray tsara amin'ny tompo ianao da ny fahatsapana ny mampavesatra ny heloka tsy voabe dia io no ampitely ny taontsika aonao izy aleo enjeny mombo masika zay enjeny afikeritra da sofa manome fanavotana antsika ny tompo dia ny famelana ny helotsika ty mba azotsika fiadanambo ny fanavotana moa dia ny famelana ny helotsika araka ny lesana to voalohany dia mifafito zany ka efa vita ny tompo ny fanavotana Jesosy na no fanavotana tam'rany ho antsika ho fametena mandrakizay zany am'izay nanganany atsika ho fanjakan'Andriamanitra ina ny fanavotana ataon'i Jesosy na inona no asany dia io no antoka ho amin'ny famelana ny heloka rehetra satria lehibe sy mavesatra indrindra ny vahontany zakatsika tsy haitsika esorina izy ary ino nataony sasany raha avy natao dia ahirina amin'ny hafa izy satria eo foana io atao hoe manoloana azy dia ahirina amin'ny hafa toy natao tamin'ny fisoronana tamin'ny Ampy Testamenta taloha zany
dia nafindra tamin'ny biby dia nataon'ilay pisorona teo ambony lohan'ny biby ny tanany mba hamorana ny heriky ny Israely amin'ny biby dia vonona ny biby rehefa avy eo fa nampisoronana azy zany azona famelan-keloko dia ahoana koa ny favaky Ezra pisorona ho an'ny Israely fa izay tapaverina avy tamin'ny fababony ny Israely rehefa tapaverina dia mbola naditra ihany ary dia nandika ny lalàn'Andriamanitra mihitsy izy mbola fanambady tamin'ny zanaky ny tsy mino zany mpanao trampy dia reo firenena teo zany Andriamanitra olo izy menatra sy manday iaho raha miandrandra aminao ry Andriamanitra fa niamariny ohatrany lohanay ny helokay ary ny fahontanay dia lehibe manakatra ny lanitra fa hatramin'ny andro ny razanaky amaraka androany dia lehibe ny helokay ary tsy mba miena ny heloka fa mitombo taka ny aretina io taka ny zavatra rehetra rehefa tsy voavely izy dia zao vao mainka mitsiro azay mahatonga hoe mpanota lasa mpanota le ten'Andriamanitra hoe aoko manao tsy marina mbola amin'ny tsy marina ihany zany hoe lasa miamasaka izy ary rehefa avy eo dia avan'Andriamanitra lany zany fa tony tsy misy fanafana mihitsy afaka ny heloko zay raha maholo kanefa arak'izay lehibe sy maherinavitra ny zany ny fitiavan'Andriamanitra zay mahafaka atsika ny fahotantsika mba ho soratra hoe teo amin'izay ny abiazan'ny ota no ninoary ny fahasoavana be lavitra mba ho tahaka ny nanjakan'ny ota tao amin'ny fahafatesana ny Paoly manjaka ny fahasoavana kosa amin'ny fahamarinana ho fiainana mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika Romana 5:20 sy 20 zany ka inona moa meny fahasoavana izay men'Andriamanitra atsika dia tsy inona fa izy mamindra fo amintsika ka mamela ny helotsika rehetra mamindra fo masy dia hoe tsy tiany ho very aho na tsy tiany ho faty aho fa tiany mbola mba hitoetra eo aminy dia izy mihitsy manao famelan-keloka ho antsika dia nalatsa ny rahan'ny Jesosy zanany mba ho avatra ho antsika dia famelan-keloko eo no hoe ny tenin'ny soratra masina amin'ny Romana 5:5 fa fonombola tsy nanan-kery sika dia maty Kristy tamin'ny fotoanandro amonjy ny ratsy fanahy fa Andriamanitra mampitry ny fitiavana antsika fa fonombola mpanota isika dia maty amonjy antsika Kristy zay le vidin'ny aiko ny ainao mba ho veloamin'Andriamanitra afaka tokoa amin'ny kadran'olona ny faina sy fahavalo Romana 5:5 zany ka manao zany dia tsy misy afaka ny metsina n'Andriamanitra intsony isika hoe tsy niantsika izy na namonjy atsika izy saingy zao misy ny indrisy mbola voafatotry ny fanamarinany tenany fiatsaram-belatsy ka tsy afaka mahafantatra ny tena hoe ny hevitry ny famelan-keloka sy ny lanja ny famelan-keloka hoy ny voalazan'ny perikopina amin'ny texte ny fakitsika teo indeny fahenina raha hoy isika manana firaisan'andro isika kanefa mandeha amin'ny maizina dia mandainga isika ka tsy manao ny marina indeny fahavalo raha hoy isika tsy manana oatra isika dia mamita teny isika ary marina tsy ataona antsika indeny fahafolo raha hoy isika tsy nanoto isika dia mampandainga isika ary ny teniny tsy atao antsika zany hoe ny fahamarinan'Andriamanitra tsy atao amintsika akory ka mahanitra indrindra tokoa ny olona tratry na mitoetra amin'ny fanamarinany teniny saroka io fa ny mahasotombony kosa dia zay manaitsy andray ny famelan-keloka inona ny tompony azy ny voavela heloka mazava ny teny mpanao salamo fantatritsika loatra sambatra ny olona zay voavela ny helony sy voasarona ny fahotana vita amin'izany tsy hita intsony ny dika sambatra ny olona zay tsy sain'i Jehova heloka hoe zao vity zay matsika nataon'ny dévolu hoe tany sainy aminao ny zavatra rehetra ny fahadisoanao ny fahadalanao ditranao sy ny sisa tany aloha tany dia gaga ianao zany efa mba nanolo tena ho an'ny tompo za efa voaoritra ho mpanompon'Andriamanitra to misy fotoana to tsy kafona indray sanatria le hoe adama ela sy zay tsy nety rehetra nataona sambatra ny olona zay tsy sain'i Jehova heloka tsy misy fitaka ny fanasakelo amin'ny marin'Andriamanitra nataonao marina eo maso misy dia ahoana indrindra nambarany perikopatsika ny texte alohaniny amin'izany dia ny fadimy zao izy ny teny ranay ojaona taminy ambarany aminareo Andriamanitra dia mazava izy tsy misy heloka ao aminy tsisy fanameloana ao aminy fiainana azo antoka zany fiainana mandrakizay ary tsy misy maizina akory ao aminy eo ny andimy fahafito miaraka amin'io fa raha mandeha eo amin'ny mazava itsika eo amin'ny tompo zany tahaka azy eo mazava dia manana firaisana isika ary ny rano Jesosy zanany no manademontsika ho afaka amin'ny ota sasatsasany aretraka rehetra zay raha-bangoiny zany dia zay manana firaisana amin'ny tompo ary manaitry ho tariny dia mandeha amin'ny mazava tahaka azy aonao i Jesosy raha
raha misy mandeha amin'ny alina izy dia tafotoana izy tsy misy mazava ao amin'ny janky paraiky amin'ny fona dia fafolo fa izay manana ny mazava kosa tsy mandeha araka izany dia tsy mba ho tafotoana dia izay manana an' Jesosy Kristy tompo ho mpitarika sy mpiay azy taona ny fanambarany maizy azy sy ny asany izao ny fahazavany zao tontolo zao izay manaraka ao izy tsy mba handeha amin'ny maizina fa hanana ny fahazavana ina zay amin'ny tofavarany fahombiny folo manao njary fanomezana lehibe lanitra misokatra nge zany re aby midanadanana izy dia ny fon'Andriamanitra malalaka handray azy ela inona ny tokony ataotsika raha veziny izy dia ny hoe matokiny famelan-keloka zay omen'Andriamanitra raha miaraka amin'izany dia mety ny fahatsoa raisy ho famelan-keloka zay omeny matoky fa tsy miova ny tompo azo antoka rehefa izy mame ary mbola vonona ny amela heloka izy ndrina amin'ity andro ity satria Andriamanitra tsy mba mpitahirina tia mitahiry heloka izy fa amela heloka zay mahavonona azy ka manona ny fahatsoantsika olombelona zay fatipadehantsika dia ao no ny teny mpanao salama Andriamanitra kosa dia be fanondroampo tsy hiferina eo ary tsy hahividinako io dia mamela heloka izy ka tsy mandingana eny na tsy ny fotokoa izy ka tsy mifoazina avokoa ny fahavonirany fa na tsy aho izy fa nofo ihany reo izy dia rivotra zay mandaloka tsy miverina intsony salamo fahavalompifito zany ny andeny fahavalompitelo sivy am'telopolo teny hafa moa dia hoe na tsy aro izy fa vovoka iantoko izy ina moa zay vovoka dia iny ve ny fandirano dia aleo amin'ny ranafo izy dia milaza zany fa tsy tiany izy ho very isika nadia iray azy satria izy nara itsika dia sarobidy aminy ny hoe ny fanahiray zay voavonjiny miaraka amin'izany manaiky tokoa sy miaiky amin'ny ny fahatsotsika fa tsy saraky hoe miziriziry manamary-tena manamafo tsy azona rariny tena mo mieritreritra atsika dia zaho soso tahaka nataon'ilay fariseo za dia mifaty za manara-dalàna za dia mianika ambotsiny tsy izay fa mahita ny fo tovotoso mamboraboraka ilaza ny tompo mandrafo amiko io mpanota namenatra atsika mantsy zay feken'izay zary hoe laza hoe mpanota dia hay olo mpanota kanefa mpanota amin'ny ranafo ary io ataony devoly aminao mantsy enao ivedy mba voavonjy nao ivedy mba mendrika an'izany hoe andray an' Jesosy andray famelan-keloka andray fanahy masina eny tompo raha manaiky anatiny amin'ny tompo ianao ary zay le hoe manaiky bebaka tokoa dia ao anao iny tenin'ny tompo eto matokotolo izy dia milaza fa raha miaiky ny fahotantsika isika dia matoky sy marina izy mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra rehetra zany dia miantoano ry avako mipahoky anao tahaka any Davida ao no izy manondrafo amiko Andriamanitra ao araka ny fahasoavanao araka ny aben'ny fiantranao vonoa ny fahatsoako sasa madio aho mba ho afa-keliko ary diovy aho mba ho afa-pahotana fa tsaroko fahatsoako ary eo anatreko manakariva ny fahotako taminao dia taminao ihany ho nanotako fa zay ratsy eo masonao nefa nataoko mba ho marina hianao raha miteny ary tsy hanantsinenao raha mitsara no hoe fitsarana tsy dia midika avy hatrany hoe fanamelohana fa fampiararina ny fahamarinana dia misy ny fanavarana ataon'Andriamanitra hoe mariny ity tsy mariny ity tsara ity na tsy tsara ity ratsy ity diso na tsy diso araka an'Andriamanitra na tsy araka an'Andriamanitra asehon'Andriamanitra no sianao amin'ny lalany fanahy masina fanahy fahamarinan'Andriamanitra ny hevitran'Andriamanitra dia hevitro zany ny mahatsara avy hatrany aho ina ny tsara voalohany na mikasika ny tenako dia hoe mampanota fa ny tena mialoha dia fitiavan'Andriamanitra sy ny fahavarina zay mamangera tsy isy fa tsy arovatena atoandro hoe mpanota na manao ota aho raha tsy ny fanahy masin'Andriamanitra sy mahafahamarinany no mamanga nefa zay indrindra no antony atongavan'i Jesosy ary antony iny antsony antsika samborina tahako zao avia ianao zay mangetaheta mangetaheta inona famelan-keloka fa vonina ny tompo andray anao sy amela heloka fa nalidiny fanasitranana tokoa sy famonjena ny fekenany heloka ry avako dia io no raisantsika ny famelana ny famotantsika fa nisoron'Andriamanitra azy rehetra zany hoe manokatra ny fontsika sika tsy hoe madio izy io fa faratry ny tompo faratsy ny faratony zay indrindra no hitadiavana azy hoe atory afonao
ka asa mahagaga nataon'andriamanitra sy mbola ataony amin'ity hoe fanomezana fameran-keloko ty mahazatra atsika moa tahaka ny hoe am'raharahatra tsarany dia zao tombono an'izay meloka ve ny maiky ny eliny eo amin'ny fitsarana raha tsy zay loatra satria rehefa miaiky le olona izay indrina ny vao mainka hiampangana azy sy anymelohana azy indraindray moa dia ny hoe raha manaiky ianao hiarany azy dia lazao ka nefa iny tsy mahafoana mihitsy n'ilay saziny zay ny amin'ny fitsaran'olombelona zany ka izy tokoa moa rehefa zany mitady hameloka ny tena zay mahatonga ny fanamarina tena aferina daholo dia efa nangaratra sy namono olona zao izy dia mbola samy tena za tompo tsy nangaratra za tompo tsy namono olona fa joro mandrakariva hoe tsy manatsiny je suis innocent ka izao raha tsy ampy le proof entina hiampangana azy na miaraka zay nataony na von'olona zay nataony dia tsy zany fa tsy mitombona tanteraka ny anamelohana azy anasaziana azy dia rehefa avy eo dia mety ho afaka mahadiodio izy satria tsy ampy ny antony hampangana zay le hoe innocente au bénéfice du doute zay mifilary zay satria mampisalasala tokoa raha ohatra melohana izy nefa tsy ampy le proof dia afaka izy na dia nanao azy nina ny vokany dia mangay ay le angalarana dia sina ny avan'ilay maty ny vonoana satria zavatra nangalarana tsy ho velona ary ny aina dia tsisy takalona dia mirava ny rara aza manamary tena manafina ota zay manafina ny ota moa ny soratra masina tsy mba mambinina izy tandreny tsy anilika indrindrandrindra amin'ny hafa koa zao tahaka natao amin'ny adama raha nantaniny jehovandriamanitra izy fa nananao ve ny azo zay nandrarako anao izy tsy nananao anao i adama toera lehilahy vehivavy zay fanomenao namako izy nanome any voankazo ka dia ninana da ny asakasako nanome azy name an'le vehivavy ho vatiny zany Genesis toko fahatelo ny faraka amin'ny folo folo ambin'ny folo dia jehovandriamanitra tamin'ny vehivavy rehefa zany inona moa zao natongo zao onana valina vehivavy mihina rana na mitaka ka dia ninana dia samy manasany tanany dao tontsy nanao zay miarandraikitra kitsirano nefa tsy mahafaka azy zany tsy mahafaka rehefa nanota dia nanota ary zany tokoa nataony sasany hoe taranaka mpanota zay tsy fidiny anaiky oro manota fa nirazany mihitsy nge nefa mpanota ary izy niteraka anay azy zay mataranaka mpanota anay fa namarina tena anaovana ratsy any koa zany ary eloka be vava satria tsy mba vitany hoe fa nanao ratsy fa vao mainka koa ampiana ny fanamarina tena ary eloka be vava satria fa vitan'andriamanitra ny asan'ny fanavotana ao zay no hoe zay tsy nalanana dia kelikoa ny kapoana azy fa zay nahalana izy zany hoe nitoriny nefa mini manda dia araka an'izay koa anao anadinan'andriamanitra azy ary anamelohana satria nandany famarinana ary manao marina ho langa izy ho vitaka izy manao tsy mijinina ny asa fanavotana zay nataony Jesosy rehefa voavela eloka azy rehefa dia manao ny famarinana mandehana ny mazava ao Jesosy mandehana raha mbola manana ny mazava ianao raha mbola misokatra ho azy anao famelany teriko ny fon'andriamanitra zay tianao ka tena afaka anondrina amin'ity andro ity satria ny eriko no entana mitambesatra manamafy ny fotsika ary manafina atsika tsy hitantavan'andriamanitra vonona kosa ny tompo ka rehefa afaka amin'izay mandeha anao izy raha mbola manana mazava mba tsy atratranareo ny maizina fa zay mandeha maizina dia tsy manala kory zay alehany izy raha mbola manana ny mazavanareo dia minoa ny mazava mba ho tonga zanaky ny mazava inon'io mazava io dia tsy hina fa mifamelan'ny keliko zay jiro manafoana ny aizy ny ota zay manarina ny fotsika tsy ahitan'andriamanitra dia mety eza avako ho diovony raha ny fanavotan'i Jesosy ao amin'ny fotsika zay madimo-po mahitan'andriamanitra madimoiany fa afaka ny fanamelohana rehetra izy dia manana fieritrretana tsara ary fatokina be dia tena fiadanam-po tokoa zany zay la zay ny salamy faefina amin'ny telopolo hoe sambatra izy anao izy zanapôstôly manantry zany eto dia ny fafito fa raha mandeha amin'ny mazavo sika tahaka azy amin'ny mazavo izy dia manana firaisana indriny firaisana amin'ny tompo zany ary ny rahan'i Jesosy zany no manadeo antsika ho afaka amin'ny otarehetra tokoa ka ina moa ny fahotana zay tondrony zany voalohany dia nandehanantsika teo amin'ny maizina nanaovantsika ny asan'ny maizina nanekentsika ny asan'ny devoly asa ataontsika ny asa ratsiny rehetra sy ny tsy fahamarinana io manakona tokoa vonahitr'andriamanitra tsika atsika ary mahatonga atsika andafoana ny asan'andriamanitra hamonjy antsika da honao mi Paul tandremo azy efa ho lasa ny alina efa mpiakaiky koa ny andro aoka ariantsika ny asan'ny maizina ario rehefa tsy mahasoa dia ario ny asan'ny maizina ka mitafia ny fiadiny mazava miaraka amin'izany ario ny fanamarinantena ilaovy mihitsy izy
io mahatonga ny tenan'andriamanitra hoe maizina ny fonodonto izy madonto zany hoe mamafo zany dia fanamarany tena rak'izay mamafo ary mahatsambo io ny ombo manana ny tompony misy ka manaraka azy noto tsy mahalala raha ho isika arak'izay tsy nanota isika dia mampandainga an'andriamanitra ary ny teniny tsy atonantsika zay le fo fety fanamarina tena dia impiry tokoa moa arak'izay nefa ny tompo asy anao mba hibeba mba atoro ny fonao mibeba miekeheriko sy ny sisa mba afaka fahotana mba hanekeko forana koa ny fo iova hiala ny ratsy fanao fa arzarana tsy manompo rehetra satria mahafaty io ary hitan'andriamanitra fahalalana mahavero zany mahafaty ny ota zay tsy mibebana mampanahiro fanahy masina raha teo zany mampatezitra ny tompo zany ka sarotra nge raha hoe tsy voavela elo satria hita atao ambony moa zany rehetrarehetra hoe fahatezeran'andriamanitra alaherin'andriamanitra fitsaran'andriamanitra tsy voavela satria tsy nibebana tiambo an'io ty saotra ny tompontsika miafatra rehetra zay nampitombo any zay amin'ny famanginy fanahy masin'andriamanitra zay tiamonjy atsika fa tsy mbola mangina ny feony milaza sy mitoanandro tokoa hoe miala amin'ny lalanao dia ny lalana mahafaty mba ho velona ianao maonao izy tsy hitako ny afatesan'ny ratsy fanahy fa mialany amin'ny ratsy fanaony mba ho velona izy ary arak'izay dia mampiry avaka andriamanitra tokoa tsy naniraka andryzany ianao amin'izao tontolo zao hanameko n'izao tontolo zao fa mba monjeny zao tontolo zao mba hameloko asianao ny fahatsotro sy ny heviko eo anatren'andriamanitra sy namako koa kanefa tsy ho tonga izy hanameloko fa mba hanafaka ny heviko zay hoe hamonjy zao tontolo zao jesosy tsy tonga nameloko fa tonga hamela heviko dianty dia zay fa natao ao anaty ny tenina tsy avy antsony marina izy fa nympamota mba hibebaka izy mba ho voavela heviko izy ka dia mahireza indrena riavako fa be ny fampampon'andriamanitra amin'izay rehetra miantso azy atony salamenany valodimy ary amin'ny fitiavana zay dia hamonjy atsika hanafaka antsika hamelona antsika hamonjy ny antsika dia mbola mamelona ny antsony tokoa izy manao hoe indro efa mitsangana ambaravarana ka mandondo raha misy miaino feko ka mamoany varavarana diditra ho aminy aho ka hiara-sakafo aminy ary izy amiko andriamanitra ty indrindra ianao ary dia mitady any mba hiavana aminao raha ny marina dia ianao tokoa ny tena mitady fa tsy mahay mitady anao ny olona satria very ao anatin'ny aizina izy misaotra anao jesosy io fa tsy nahafoina na asaraka na nadimy ianao natao mitianako ty ary dia tanteraka somatsara zay ampitana ny tenin'andriamanitra amponay tsirairay avy jiro fanirin'ny tongotro zany miaro tokoa amin'ny fahaverezana amin'ny fahasolafahana maro samihafa no ny fahasoavanao dia ny teninao velona io tokoa ny tanamasinao zay mihazona ny fiainanay ka tsisy ahomboka hoe eo aminao andriamanitra tsy voapentina araky ny teny soratra masina amin'ny tsy fahamarinana maro samihafa na koa tratra ny fahalemenany haitretra maro samihafa saotranao zahay fa ny fanjakan'ny voninahitra sy ny fahamasinana ny fahamarinana no miantsonao anay ary zany no toe fanjakan'ny fahasoavan'andriamanitra dia azoposahan'ny voninahitra ao tianao mba mirapiratana ao anatin'ny fona tsirairay avy ary indrindra eto amin'ny tany sy ny firenenay mba hanana anao jehovahandriamanitra izy fa sambatra ny firenena zay manana anao tompony misaotra amin'ny teninao ary dia tanterao indrindra ny famelan-keloko fanasitranana sy fanafanany maro zay mpanomponao zay tonga eto amin'ity toerana masina ity zany fampilaninao ka miasa jesosy eo mba tanteraka zay miasa mpamonjena lehibe ho voninahitry ny ray zay anao hatramin'ny taloha ankehitriny aronao mandrak zay mandrakizay ao amin'ny anaranao jesosy irery